Andao anie mba hiara eritreritra olona anankiray na ao anatin'ny manodidina antsika io na olona tsy voatery olona fantatrao manokana fa olona any ivelany ihany na manerana Madagasikara, olona tokana ka fantatrao hoe mahafehy fanatanjahantena anankiray, tena hoe tompon-dakana io fanatanjahantena io ataontsika ohatra hoe haiady ohatra ny hoe tenisy na ohatra hoe baolina kitra na tena hoe mahay milomano be mihitsy olona anankiray io. Mieritrereta anie vetivety raha ohatra angambontsika afaka nanaraka an'iny olona iny, mijery ny zavatra ataony mandritra ny tontolo andriny, dia mino fa tsy maintsy ao anatin'ny zavatra hitantsika ataony ny fanazarantena. Mahafinaritra manokana ny fanoharana ny fianarana fitenim-pirenena anankiray amin'ny fanatanjahantena, satria izaho manokana izao olona tsy hoe olona tompon-daka amina fanatanjahantena manokana fa olona mankafy fanatanjahantena. Isan'ny ankafiziko manokana izao ny lomano, tsy mahay an'ilay izato isan-jato fa kosa tena betsaka ny teknika na ny zavatra ao ambadiky ny lomano tiako voafehy mba hatongavana amin'izay tanjony izay nefa dia io zavatra io foana ihany no ilaina hoe fanazarantena. Mitovy amin'izay tsy misy valaka raha ny hevitro manokana ny fianarana tenim-pirenena anankiray mitaky fanazarantena isan'andro. Tena tsy laviko ary tena fantatro tsara mihitsy hoe betsaka amintsika izao no andeha hiteny excuse na hoe hiala sirika indray hoe orgael ka izay ny manambady aman-janaka karakaraina, manana tokantrano, manana asa mbola tena hoe mabotsina ny olohanay io, manana enti-mody izay satria mpianatra sy ny sisa manana izay zavatra ataony daholo tsika rehetrarehetra. Fa izao kosa nefa no zavatra naresy lahatra dia tena hoe antony nanosika anao zavatra tiako anankiray. Tiako eritreritra vetivety nareo olona anankiray tena hoe tianareo be. Mino fa ho an'io olona anankiray io dia mahita fotoana ho azy foana nareo isan'andro satria tianareo izy. Inoko manokana hoe rehefa tiana ny olona anankiray, rehefa tiana ny zavatra anankiray dia mahita irika foana ianao hanomezana fotoana ho an'io olona io. Tiako izany nareo manomboka izao ity aloha an'ilay teny anglisy amin'izay afaka mahita fotoana ho an'ilay teny anglisy. Raha izy koa efa nanomboka nankafy sy mitia an'ilay teny anglisy amin'izay ary tsika rehetrarehetra dia reto amin'izay ary ilay fikafika na fomba nanampy manokana ahafahako hoe hampiditra ny teny anglisy na hoe hanao ny pratika na hoe hampiasa ny teny anglisy amin'ny andavanandrom-piainako, izany hoe isan'andro. Alohany izarako ilay torohevitra voalohany dia manasa anareo rehetrarehetra izay manaraka an'ity horonan-tsary fohifohy ataoko ity ny hanaraka ny chaîne YouTube-ako na ny page Facebook Voice for Change raha ohatra ka te ahazo fizarana isan-kerinandro izay heveriko hoe nahasoa manokana tamin'ny fiainana ka tena tsy aritro ny tsy hizara azy amin'ny olon-kafa sao dia hoe ahasoanao ihany koa na ahasoan'ny namanao izay hizaranao anazy. Ao anatin'ity fandarana ity fandarana anankiray miara-mianatra anglisy. Miara-mianatra anglisy no anaran'ity fandaharana isan-kerinandro zaraiko aminareo ity dia tena hoe fomba anankiray ahafahako mizara izay hany haiko amin'ny teny anglisy ahafahantsika ihany koa mifampizara. Tsy izarery no voatery ho hitanareo eto indraindray misy namana Amerikanina, namana mety hoe Britanika, namana mety hoe avy any Afrika Atsimo, namana tompon-teny izay miteny anglisy amin'ny andavanandrom-piainany hifampizara amintsika rehetrarehetra. Dia manasa anareo rehetrarehetra hizara amin'izany amin'ny hafa satria sao dia misy namantsika hafa any olona namana azy tapaka, olona mpifanolo-bodirindrina te hahay teny anglisy mitovy amintsika rehetrarehetra. Aza tazomina ho anao rery fa aleo koa izy hiara-hianatra amintsika rehetrarehetra. Ilay torohevitra zaraiko reto tena hoe mariako teny izao aloha hoe aza eritreretina hoe voatery ho ataonao daholo izy rehetra androany dia androany. Mety hoe zavatra iray amin'io ihany no hitanao mety aminao androany. Ny anahy manokana dia fitiavana mizara no tena mameno an'io foko io isan'andro eo amin'ny tambazotra sosialy. Mahazatra anahy taloha dia nataoko amin'ny teny malagasy na amin'ny teny frantsay izay nanavanana fa satria te hampiasa ny teny anglisy amin'ny andavanandrom-piainako dia navadiko amin'ny teny anglisy ny zavatra zaraiko rehetra. Ao anatin'ilay torohevitra zaraiko ihany koa dia mila ny fijerenao manokana ny personnalité anao na ny mainao anao, ianao no mahafantatra ny fetranao, ny fetran'ny zavatra vitanao sy ny zavatra mety hoe azonao sy tsy azonao atao, rindrinanao io, muranao io izay tianao hanaovana anazy. Matoantsika rehetrarehetra androany afaka mahita an'ity horonan-tsary ataoko ity dia ny dikan'izany dia manana tambazotra anankiray, mety hoe Facebook, mety hoe Instagram, mety hoe YouTube. Ao anatin'izay zavatra izay no tiako hisarihana ny sainareo. Ny anahy manokana rehefa mandeha manao j'aime an'ireny vondrona ireny na hoe groupe na hoe manao j'aime mana-pejy anankiray dia zavatra assureko dia hoe zavatra tiako foana no ataoko j'aime.
ao anatin'ireny tsy vitany hoe tiana fotsiny le izy dia manao spectateur mijery fotsiny io mamaky commentaire-n'olona fa mandraisa anjara zavatra tena loha hevitra ankafizinao manokana anananao hevitra sy tiana ho zaraina no idirana sy andraisana anjara. Ny anahy ohatra izao dia mankafy manokana ny fizahantany betsaka ny grupy na ny vondrona Facebook idirako mikasika ny fizahantany. Ohatran'izao ohatra ny fomba fanaovako anazy mandefa fizarana indraindray dia mametraka commentaire miankina amin'ny zavatra nozaraiko ilay olona avy eo dia lasa ohatran'ny hoe fifampiresahana ankolaka ilay izy na dia tsy hitako mivantana ary ilay olona. Lasa mianatra voambolana vaovao za, mianatra firafitra fehezanteny vaovao mbola tsy hitako taloha, mianatra ohatra ny ahoana ny olona tena tompoteny rehefa miresaka ao anatina resaka ao anatin'ny tambazotra sosialy ohatra, olon-dehibe ohatra ny ahoana ny fiteny zatoviny zareo sy ny sisa sy ny sisa. Ity torohevitra manaraka ity izay zavatra azonao antoka hoe tsy maintsy ataonao anatin'ny tontolo andronao anankiray dia ataovy amin'ny teny anglisy. Ohatra ny zavatra ataoko manokana izao misy karazana raharaha ohatra tokony ataoko ato an-trano dia adiniko ilay izy raha ohatra ka tsy soratako dia ny mahazatra teo aloha atao amin'ny teny malagasy ilay izy fa no le tanjontsika ao ambadika dia tsy atao amin'ny teny malagasy intsony fa tokoa dia soratana amin'ny teny anglisy avy hatrany. Na koa tsotra be raha ohatra hoe ianao ohatra miandraikitra ny fividianana sakafo ao an-trano izaho izao mipetra-drery dia izaho mividy ny sakafoko dia tsy soratana amin'ny teny frantsay na amin'ny teny malagasy ny zavatra andeha hovidiana rehefa an-tsena fa atao amin'ny teny anglisy avy hatrany. Ny anahy manokana izao tao anatin'izay no nianarako hoe inona ny dikan'izany kotomila izany amin'ny teny anglisy. Afaka mbola anokanantsika fotoana manokana mihitsy hoe inona marina ny tena mahatsara an'izany hoe miaino hira izany raha te hianatra tenim-pirenena anankiray afaka mamely lisitra na hira mety hoe sosokevitra avy aty aminah na avy any amin'ny olon-kafa ihany koa tsika ahafahantsika manatsara ny fiainoantsika na lisininatsika ao anatin'ny fiainoana hira. Manasa antsika rehetrarehetra ihany koa izay mety mbola tsy nahita ilay horonan-tsary tamin'ny herinandro hijery an'izany ampitiavana satria any no nametrahako ny ohatra sy pitsopitsony karazarazany be dia be mety tsy ampozinareo ahafahana manatanteraka an'izay ihany koa ankoatran'ireto zaraiko vitsivitsy androany reto. Netiko nitondrana amin'ny fiainako ity torohevitra anankiray ity dia tena hoe tiako zaraina aminareo. Aza makalagy ary aza menatra sy matahotra manao diso fa mahafinaritra sy tsara ny fanaovana diso satria miainga amin'ny diso ataonao foana ihany avy eo no hivoaranao tsikelikely. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany tanjonao foana mpanjinina te ahy teny anglisy. Mirahasoanareo rehetrarehetra dia amin'ny herinandro indray fotoanantsika aza dino manoratra eo ambany eo amin'ny commentaire izay zavatra tianareo hiarahantsika mianatra indray manomboka amin'ny herinandro ezahako foana ihany hoe zavatra izay tena nangatahanareo no valiana ato anatin'ny horonan-tsarintsika rehetrarehetra. Veloa!